K'aiza l'ty izany Rayohanna? Inona? Dia ahoana hono? Salut Melvin. Salut ndry ry Natia. Ka ahoana? Milay ve ny week-end-nareo dahy e? Azo lazaina hoe milay ihany aloha. Hum. Tany amin-dradadatoanay tany Bira tany anie izay no nanala azy e. Hay ve tany Bira lisany e? Hitako nareo nitsikobo teto an-tanàna mihitsy le. Nisy somary azo tsy maintsy nalehanay lesy tany a. Hum, milay kosa izany a. Niala zoma hariva dia nirety rahalahy dia hariva letsy izay e. Izany e. Hum. Ary nanao ahoana ny revonareo teto amin'ny tanàna nandritra an'iny week-end iny? Humm! Revo indray bobaka fa ny saosiny tsy naharaka e! Zany a! Ie. Marina aloha nen'lahy e! Ny efa mikandra aza mila tsy ho ampy ny saosy irevena. Maika fa tsika mbola mpianatra. Fa zao ahy e! Misy sera milay be ity any sao dia mba ataontsika? Inona indray izany sera izany ry Melvin a? Aleo rehefa masaka tsara vao kôziko aminareo e! Inona koa ary ty kôzin'lah ty a? Mahita sera tokony hiarahany lah nefa tsy mety mikôzy ny momba azy dia inona koa ny dikan'izany? Rehefa masaka tsara hoa dia kôziko fa aza maika ialahy e! Sûr indray ary ko! Ary hono hoa? Oui, ahoana akia? I Langah nahavita devoir a! Devoir inona koa izany? Le devoir de week-end nomen-dRafohizina tamin'ny zoma maraina lesy a! Oay le ty e! Hay tokoa moa izy devoir mathématique e! Matin-dRafohizina androany! Tena tsy tadidiko. Hatraty ange letsy io e! Nareo dahy koa nga tsy nahavita? Aha! Samy tsy nahavita lesy zay e! Nga tsy endasin-dRafohizina indray tsika izao? Iny koa rangaha prof mandreraka tsy. Hita hoa! Week-end mbakana sofina ve rangaha dia mbola asiana devoir lava be ihany? Tsika anefa vao classe de première fa tsy hoe terminale manomana bac akory. Za aloha tena hamaly mihitsy raha vao be tatasika amiko eo lery a! Ohatran'ny hoe mitady hanjanaka tokoa lery fa andao rangaha toherina amin'izay a! Izany mihitsy e! Tairo rangaha! Sady efa andron'ny fanajana zon'olombelona rangaha izao a! Zontsika manala azy rehefa week-end fa tsy hianatra foana. Sûr mihitsy akia ry Natia a! Dia inona ny fika rehefa misava devoir raha foizina ka? Tsorina aminy fotsiny letsy fa tsy nahavita isika dia izay a! Sady izy koa nge tsy afaka hanao inininona antsika izany e! Izay mihitsy! Tamin'ny andro taloha no nisy kapoka sazy marary ho an'ny mpianatra fa tsy izao intsony. Izay aloha dia efa avantage-tsika e! Na ny teny mahery amin'ny mpianatra aza ange izao tsy azo mpampianatra atao amintsika intsony e! Ka inona moa ny blème fa dia ao an-dakilasy zany mahita azy e! Raikitra e! Tsy misy azon-dramose Benja ampitahorina intsony manomboka izao. Tena tsy nahavita devoir amin'ny bandy lisa ve nahavita aloha sa tsy nahavita? Mba mangina kely amin'izay aloha e! Za aloha tonga dia mahandry vera vao. Mangina hoa! Eo ann! Avoakako se raha mbola mitabataba eo a! Efa mangina Ramsa fa hoe to le cause-nao a! Mba asio fanajana kely reo ann a! Impiry aho moa no niteny taminareo hoe tsy tiako izany Ramsa Ramsa izany, nefa mbola ataon'se ihany. Ka izy kosa ange tsy nanompa Ramse e! Sady andron'ny fahalalahan-teny izao e! Aza miaro fahatany ny zokinao eo ianao ry Natia. Moa tsy efa voasoratra ao anaty carnet de correspondance anareo ny fitsipika ato amin'ny lycée? Voalaza ao fa ny mpianatra dia tsy maintsy manaja ny mpanabe rehetra. Ekena mba tsy fandirana Ramsa a! Oadray! Ramse mantsy e! Mangina hoa! Eh! Manaraka izany a! Dia avohay kely ny devoara nomeko anareo tamin'ny faran'ny herinandro. Haingana. Zay ary le kosa. Eo no tena anaovana azy. Aza misy mikorapaka amin'izany. Ao hijereko ny devoaranao ry Miarisoa. Humm. Tsara. Ianao no manao fanitsiana eny amin'ny tableau rehefa avy eo a. Ary ny an'i Sery Melvin? Ny ahy ramose tena tsy vitako a. Hay, fa ahoana no tsy vita e? Mba nanala azy kely izay nandritra ny week-end dia tsy vitako. Tsy mandraharaha fianarana mihitsy ange se zany e! Mandraharaha fianarana aho fa mba zoky ny miala sasatra rehefa sabotsy sy alahady e! Mbola mamalivaly ihany se! Mitsangàna! Dia iza koa no tsy nahavita? Ny ahy koa aloha tsy vitako e! Mitsangàna! Dia iza koa? Nahavita daholo e! Aa! Ny anah koa tsy vita Rams a! Ohatra hoe Ramse mantsy e! Inona no mampiomehy anareo amin'izany e? Ary mitsangàna se reo any nareo fa tsy nahavita. Matoa nanome an'iny devoir iny dia misy antony. Dia inona no maha andro fialan-tsasatra ny week-end raha mbola asiana devoir foana Ramse a? Eny hoa! Mba ho fitazomana ny fahaizanareo sy ny fandrisihana anareo handray kahery na tia. Aa! Za kosa aloha dia tsy nanao mihitsy satria ny week-end dia midika hoe fialan-tsasatra e! Za koa ohatran'izany a! Namonjy mariazy tany Biry zay dia tsy nitondra kahie mihitsy. Vao classe de première ve nareo telodahy dia kamo ohatr'izany e! Maika fa terminale. Tsy hakamoana izany ramose fa zonay ny miala sasatra rehefa sabotsy sy alahady a! Mbola mamaly valy any ianao ry Naty a! Aa! Fa nga tsy mahazo mikozy mihitsy rehefa ato am-pianarana ramose a! Zita hoa! Ataovy izay ataonao fa izay koa tsy maintsy miteny e! Zonay izany. Efa tena famingavigiana mihitsy ange izany ataonareo izany e! Voasazy nareo! Mpianatra miaro ny zony kosa ve rangahy ty dia saziana fa aza dia masiaka ohatran'io ianao a! Zony tsy hanao devoir a! Ary ny tena anasaziako anareo a, dia ny famingavingana ataonareo. Oay lety e! Kaozy tsotra no nataonay fa tsy nisy namingavinga anao teo a! Ze fitenin'ny seza indrindra no tsy ekeko, noho izany a, manao punition nareo telodahy. Punition ahoana koa zany le? Soraty amin'ny cahier de brouillon nareo dia avereno in-telonjato ny teny hoe hanao devoir ary tsy hamingavinga mpampianatra intsony aho manomboka izao. Oadray le aza. Zany dia asiana sonian'ny ray aman-dreny vao mahazo manatrika ny cours manaraka. Ko raha tsinona ko. Za rangaha tsy mahavita an'izany e! Dia miala tsiny aho fa tsy afaka ny handray anareo rehefa tsy vitanareo izany sazy izany. Azo? Dia izany no nitatasikan-dRafoizina taminay Rabofy a! Iza tsara aloha no tena anaran'ity mpampianatra lazainareo hoe Rafoizina ity e? Hum? Ramose Benja no tena anarany ry maman a! Dia ahoana izany no nanaovanareo azy hoe Rafoizina ka? Ka lery anie no fohy indrindra amin'ireo prof ao am-pianarana e! Za kosa aloha tsy manaiky izany punition punition asainy ataonareo izany e! Marina? Hita hoa! Izany mihitsy! Ny olona izany tsy mba hakaina mihitsy fa tadiaviny ho antitra amin'ny fanaovana devoir sy matematikany eo fotsiny. Ko raha tsy vitan'ny hoe X sy Y foana ny fiainanako. Hum. Euh, hono ary maman? Dia tsy ataonay izany ilay punition sa ahoana? Hum. Aza mandany stylo sy ravin-kahie amin'izany re hoanina. Izay ange tsy avelan'i lery manatrika ny cours ny raha vao tsy mahavita an'io punition io hono e. Hum, si. Aza manao fa ho avy any am-pianaranareo aho hiteny azy e. Oe! Sur mihitsy ry maman a! Sady miseho milay loatra ange iny rafoizina iny e! Nefa tsy mahay mampianatra akory. Hum. Fa ahoana no ilazan-dry azy hoe tsy mahay mampianatra? Ka tsy misy azoko mihitsy ny zavatra ampianariny ko. Kanefa dia adidiny ny manao an'izay mampahay anareo fa izany ny asany. Za indray aloha dia tena tsy mba mahazo naoty tsara mihitsy amin'i Lery e! Roa kilao sy telo kilao foana ve ny naoty mba azoko aminy? Hum. Roa kilao sy telo kilao ahoana re hoanina? Deux sur 20 na trois sur 20 zany Rabofy ah! Aiza koa any nareo zany e? Zany ve no mba naoty azonao? Ka tena tsy haiko anie le matière an'i Lery e! Tena tsy mahay mampianatra mihitsy izy raha izany ka. Fa andeha ho any am-pianaranay tokoa izany maman rahampitso? Andeha ho any ary etsy ah! Ary ataoko mahita ahy izy raha manadala ny lohako. Ahoana ny zanako no saziana amin'ny zavatra tsy misy dikany? Nefa ary izy izany tsy mahay mampianatra akory. Ataovy maivana toy ny volom-borona mihitsy ry maman ah! Ho hitany kely ny anaovako azy retsy ah! Milay izany saingy za aloha ohatran'ny tsy te hitontona any am-pianarana any Radem a! Fa ahoana koa ialahy no tsy hiboss rahampitso? Ohatran'ny kamo hiboss aho fa interro de physique an-dRatarondro ange rahampitso e! Humm! Hay tokoa moa! Ety e! Na za koa aza kamo hibosika. Fa iza koa ty Ratarondro? Le prof de physique chimie anay zany ry maman a! Medameda be sahala amin'ny tarondro le ry na miteny na mandeha dia be tany ankizy anarana hoe Ratarondro. Dia mahita atao mihitsy aloha nareo ka. Efa alakamisy rangaha androany fa aleo alatsinainy indray zay vao mianatra ry maman a! Eny indray ary raha zay no tianareo e! Waouh! Merci maman! Tena mba reveko akia izany fikan-drabofinareo izany e! Maman indray dia toujours mi-defendre anay foana raha mbola azony atao lesy e! Hitako moa nareo dany tsy nitontona tany am-pianarana androany zoma ka. Ka nanahoana lesy ny interro an-dRatarondro tao? Taolana be fa nga ndry ahoana? Nga? 5 sur 20 no naoty azoko amin'iny raboba. Mba kôzy an! Kôzy be lesy ery a! Henjana mihitsy ny mahazo ahy ka an! Fa ahoana lesy? Ka ny punition nasain-dRafoizina natao an, tsy maintsy novitaiko alina. Avy eo koa dia nanaka be Rabofonaina nasonian'ilay izy. Nony tany am-pianarana indray dia interro de physique taolana be ny niandry. Ah, tena leo miboasy mihitsy aho ka. Izany ange no tsy nahatongavanay sy ho any e! Kamo be koa aho no hivoaka ny trano sy ny alaheloko an'lah zao no hitsenako an'lah avy miboasy. Merci akia. Zay ange le itiavako an'i Rity e. Fa za kosa hividianan'lah glace rehefa avy eo a. Za indray indrisy sy ny fanaovana mimi. Za ange tsy mendra bôfinay goûter fa nanaka be tamiko izy ho any noho le punition namendra foiziny e. Lety e! Nefa za zany tena na glace be. Aa, mba miafy kely aloha chérie fa inona ary ity e? Tsy nahazo saosy tamin-dRabôfy mihitsy aho fa alahako tamiko izy ka. Rabôfin'lah koa manao fitaizana old be ka. Sady elah tsy sahy mi-contre azy akory. Za kosa aloha tsy sahy mi-contre azy e. Tena masiaka be anie iny e. Samy kamboty ray tsika fa ny anay indray aloha maman tena hum, tena cool be aminay e. Sambatra akia nareo a. Za zao vao saika hikozy amin-dry fa tena tsy afaka amin'ilay pro antsika Rasoarako. Ahoana koa izany ry Melvin a? Zany hoa. Ka efa nifanarahana kosa ve fa mba hoe hanala azy kely tsika 3 hariva dia. Ka tena tapaka aho fa tsy misy sosiko. Tongava lesy fa iza indray aza no hanao duo miaraka amiko any amin'ny Carax rahariva a? Hum, andeha tsy misy saosy? Za sy Ewana no miantoka ny revy fa tsy olana izany e! Zay kosa e! Boys fa Rasoaratoa mazatra azy izany e! Ok. Efa io vovonareo fa merci ny tsena dia bisous ndry. Sur. Rahariva. Eny akia. Tsy maintsy hidongidongy any amin'ny maman indray aho izany raha te hahazo vola misimisy. Tsy mahazo ambiance koa raha vao tsy misy an'i Melvin ka. Manga feo sady mahay mivazo be mantsy ny adala ka tsy foiko. Raha idongiako maman dia manome an'izay vola ilaiko izy amin'izay. Ouais. Soa fa tonga ndry ry Naty fa mba voasy kely retsy ilay société ao atao laoka rahariva. Kamo aho fa tsy mahavita an'izany ka. Izany kamokamo velona izany ihany ange no tsy ahaizan-dry raharaha e. Ka tsy mahavita aho ah. Sady société ve rangaha mba ataonareo laoka. Ao moa re tsy ataovy ah. Ao fa asian'i maman totokena kely any ah. Tsy tia an'izany aho. Nareo tsy mba mahalala laoka fa tsy voatavo sy courgette ary société foana ve. Za tsy hihinam-bary intsony raha mbola reny foana ny ataonareo laoka ka. Ka inona ary no tian-dry ataontsika laoka e? Hum? Izay ataon'i maman fa izay seho hohanina ange mba hivoaka rahariva e. Hay tokoa moa re tsy vendredi magnifique anie e. Ie. Hitako eo hanina ny nangata-bola tamiko teo ka. Dia mba omeo vola misimisy ary maman fa tsy hisakafo arivo ato an-trano ka. Hum. Efa be fihantana mihitsy ky ndry ity ka. Ka ho an'iza ary no iasan'i maman e? Tsy ho anay zanak'i maman ihany e? Eny ary moko. Hay ve ianao no Madame Yvonne reny izy mianadahy e? Za dia za tokoa no izy ramose a! Ianao moa no ramose Benja? Hum, eny madama. Faly mahafantatra. Efa ela mihitsy no niandrasako anao fa be ny tiako ambara momba azy da zanakao a. Ze ambaranao tsy ahoako e. Fa maninona fotsiny ny zanako no ampanaovinao punition rehefa tsy nahavita ny devoir nomenao, an? Ankizy tsy mahavita devoir ve tsy ho bedina ho voasazy madama a? Efa filam-banona ianao ramose a! Andro fialan-tsasatra kosa ve dia mbola omenao devoir ihany ny ankizy e? Tch, fa maninona moa izany? Sady tsy grande vacances ange fa andro sabotsy sy alahady monja e! Fialan-tsasatra ramose ny andro sabotsy sy alahady fa tsy fanohizana fianarana. Hein, azafady madama a! Fantatro ary haiko ny asako. Hainao ny asanao ko deux sy trois sur 20 no mba naoty azon-janako aminao. Ka sady tsy mifantoka amin'ny fampianarako ange izy no tsy manao izay asaiko ataony e! Anisan'izany ny devoir nomeko anazy. Ianao mihitsy no efa tsy mahay mampianatra ramose a! Ary aoka ho fantatrao an! Fa za mihitsy no nandraharaha azy tsy hanao ny punition nampanaovinao. Ie moa izany iziko. Ianao tokony hampirisika azy hianatra indray no mandrara azy. Tsy raharahanao izany e! Ary tsy maintsy manatrika ny cours-nao ny zanako na tianao na tsy tianao. Asanao ny mampianatra ny ankizy fa tsy ankinina amin'izay punition punition-nao any. Famaizako azy ireo noho ny fomba fiteny sy ny famingaviganana ataon'izy ireo an'ahy izany madama a! Tsy te hahalala an'izany aho ramose fa zon'ny ankizy ny miditra an-tsekoly a! Ny zaza tsy mianatra aza efa tsy fidiny. Ekeko ange izany saingy. Izay hahatsara ny asanao heverina fa aza ny zanako no sazisaziana amin'ny tsisy antony a! Tsy misy antony ahoana moa madame Yvonne a? Matoa manasazy an-dry zareo a! Sazio ihany ary ny zanako ahitanao azy e! Ianao angaha no mamelona sy miantoka azy an? Eny e! Za no mamelona azy fa. Raha tsy te ho affecté any amin'ny tany be dahalo ianao dia mahaiza mipetraka ramose a! Tsy fantatrao izay fantatro ary tsy hainao izay haiko fa aoka ianao hitandrina. Hum! Aleo mitandrina fa mety mahalala olona ambony izany ilay madame ity matoa miteny ohatran'izany. Ka handray ny zanako ianao sa tsy handray e? Mora kanesako any amin'ny chef Cisco. Aoka re madama fa ho raisiko izy dahy. Za ze raha manana ange reo e. Za ze raha manana, za ze raha manana. Ataovy ze hampahy ny zanako raha tsy tianao ny hiongotra amin'io asanao io ramose a. Tena ataoko ze azoko atao ka. Tena tena ataoko marina e. Nahare koa aho mantsy fa hisy fivorianay ray aman-drenin'ny mpianatra. Ka ho potsipotsiriko eo amason'ny fram ny tsy fahaizanao mampianatra. Any ndray kosa madame Yvonne a! Aza manao an'izany ianao fa ataoko may re izy da zanakao e! Eny ary fa ho hitako eo izany. Zay fa veloma ianao! Veloma tompoko. Tsy mba hanasazy ny zanak'iny madame intsony aho ka. Ary tsy maintsy mitandrina tsara manomboka izao sao very kapoaka eo. Ela ny ela fa ny mpampianatra indray ity no matahotra mpianatra. Marina tsy mifamadika ny rasa. Tena niova lesy ramose Freda fa ny tenenan'i maman azy a! Ka maty lolo dia tsy sahy nanendrikendry intsony. Lasa manambitany be ohatrin'ireny iny ireny mihitsy. Azon-dry ve ilay tsika teo ry Nadia e! Aza mihafahafa raha misy manahirana fa atoroko e! Tsy mankaiza intsony iny fa mifori-drambo amintsika e! Toy ny pasitera maka ny fon'ny mpiangona lery ankehitriny. Nefa taloha mierona tahaka an'ireny liona hanaitra ireny raha vao misy tsy mahay. He, sy aho e! Hatramin-dRavolokatsaka avy anie no ohatran'ny niova be e! Lasa tsara fanahy be lery. Ie, za koa nahatsikaritra an'izany lesiko. Mety nifampikaozy angamba ry zareo samy prof fa misy zanaky ny henjana ao am-pianarana nefa vao nivorona fotsiny ny hendraboaky amin'io. Izany eo ihany fa tena henjana be lesy ilay matematika tamin'ny fanadinana androany a! Eny hoa, na za koa aza tsisy napoaka mihitsy. Bôkôsy tsy 5 sur 20 indray no azoko amin'iny raha betsaka. Za aloha dia efa zatra tsy mahazo moyenne amin'ny matematika izany e. Dia naoty ratsy indray izany no voasoratra any amin'ny bulletin-ko inona indray moa? Izay mihitsy ange izao no mampiferinaina ahy e. Hum, mety tsy hi-passe terminale fa latsaka be daholo ny notiko tamin'ity 3 volana farany ity. Atra aty re izany ry Natia a! Hum, sady ialahy efa ni-double première a! Ka ny matematikan-drafoizina ihany anie no mikaly atsipasy e! Oay, tonga sahady maman a! Mba vetivety koa izany fivorianareo izany androany e! Eny hoa! Ka tsy nisy afa-tsy ny lalàna vaovao mihatra ao amin'ny lycée-nareo no niadian-kevitra tao e! Lalàna inona indray izany ry maman? Hum! Inona moa fa ho fanatsarana ny fahaizan'ny mpianatra amin'ny herintaona hono e! Dia izay mahazo moyenne na salan'isa 10 ihany no mahazo mifindra classe de terminale amin'ity. Oay ve ty! Izany hoe tsy 9,5 ohatran'ny teo aloha intsony e! Ka efa hoe 10 de moyenne vao mahazo mi-passe terminale fa elah ve maharenina e! Zahay aza any vao tsy hifindra kilasy fa raha tsy sept dia huit de moyenne foana ny notiko. Humm! Dia mianara mafy tsara zany nareo dahy noho izany fa zay no tapaka tany am-pianarana tany a! Indrindra fa enao efa namerina kilasy io ry Roanina. Nga kosa tsy mba niady varotra mihitsy nareo Rabovy no nanaiky an'izany 10 de moyenne izany a! Efa niezaka nanohatra sy nitarika namana ihany aho fa sendra ny be no vitsy e! Tena sûr aho fa tena hevitra avy amin-dRaprov mihitsy izao izany. Mazava loatra fa hevitry ny proviseur anareo. Sady izy ange nitarika ny fivoriana androany e! Ah! Ilaozako hisolo akanjo aloha nareo dahy sady saika kely aho fa tena mafana mihitsy. Ah! Tena vaovao henjana izany ry bavy a! Dia inona ny paika? Shhh! Nahita fika fa i Lola ange e! Fa io saison dur io an milay be fa andraso. Mangina kely aloha nareo fa mbola tsy tapitra ny fizarako fin d'examen anareo e! Mangina hoa! Bon. Ny maka feuille aty manaraka dia Naty, 6,25 sur 20. Andray kosa tena grave mihitsy zany, ka aiza dia ho six kosa ve ny anazy? Andray ramose, 6,25 fotsiny kosa ve mba notiko? Chut! Tokony ho cinq aza ange ny notin-dry fa nampiako 1,25 noho ny hatsaran'ny soratrin-dry e! Tsy mba manaiky amin'izao kosa aloha e! Aza miteniteny aloha fa mandehana mipetraka ry Naty a! Bon, ny manaraka dia Melvin, 4,5 sur 20. Tsy mba mahazo moyenne mihitsy ve ny bandy ramose fa ambany be foana? Ka tsy misy azoko atao ry se fa diso daholo ny valin'ny an'i se a. Le ties. Tsy quoi rangahy zany e? Ary farany dia farany dia Ewan. 3,75 sur 20. Sao dia mba tsy rariny kosa izao ramose a? Raha tsy deux dia trois foana ve rangaha ny an'ny bandy? Mikôfy bay mandritra ny taona dia deux, trois, deux, trois, izay foana. Ka, ka tsy hitako ange ry se izay azoko atao amse e. Tsy hitanao ahoana ramose a? Orina aty a! Ohatran'ny matahotra ny zokin-dry rafoizina a! Tsy taitra ialahy fa mbola aiza ny hanaovantsika azy e! Tadidin'lah tsara ny planina rehetra a! Efa vonona ny aty fa miandry taom-piavia amin-dry fotsiny sisa e! Zay aloha izany e! Zay indray izany aloha ny androany fa mahazo mody amin'izay nareo e! Ao mody kely aloha fa. Dia ahoana ary Natia? Raikitra e! Fa mandehana aloha ialahy sy Melvin mody mivoaka miaraka amin'ny mpianatra. Sûr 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 ary e! Ty. Fa misy inona no tsy mandeha mody ianao ry Naty? Misy misy olana angaha? Hanantona eny amin'ny biraonao mihitsy aho ramose fa misy tsy milamina kely a. Ohatry e! Misy tsy milamina ahoana? Momba ilay notinao tamin'ny fanadinana ve? Izany mihitsy e! Ao moa ramose mba ampitomboy ity notiko ity fa tsy lety e! Tsy hifindra kilasy amin'io nge aho ramose e! Amin'ny fomba ahoana ry Naty no hampitomboko ny notinao a? Amin'ny matematika ange ireo efa diso dia diso e! Eo moa e! Hay e! Ianao koa o! Fa inona ity ataonao e? Efa fantatrao ny dika matoa za mitakisikisina aminao ohatran'izao ramose a! Mipetraha tsara fa za mikasikasika ahy ianao ka! Esory ny tananao. Hay e! Holdy. Hitan'lah tsara ve izay ataon'i Naty eo ry Melvin? Hitako hoe eto amin'ny varavarana eto no misokasoka fa ary tena efa raikitra ry ity a! Tsy miala mihitsy Naty na dia manilikilika azy ary ramose Benja. Ao hoe arangaraniko indray ilay ty. Ao. Ah! Marina tokoa ity izany e. Tonga dia omany ny telefaonina an'lah fa zao na tia misavisavika azy zao mihitsy no ilaintsika. Haingana ary. Efa vonona mihitsy aho haka sary e. Telefaonina koa efa ito. Dia ndao hiditra tampoka amin'izay e. Sûr ary fa tonga dia miditra isika. Sady tonga dia hamono lolo avy hatrany an'i Lery a. Esory hoa ny tanana fa aza misavotsavoka aty ry Nadia a. Humm, za tsy hiala fa ataovy izay ataonao. Hay izao no ataonareo ato? Azo tsara avy hatrany aloha ny fifampitosianareo e. Ioana sy Melvin. Tratry ianao Rams a! Hay manadala ny baviko fotsiny no ataonao ato? Aa! Tsy za ange ry se no. Tsy manaiky an'izao aho fa mpanodikodina zaza tsy ampy taona ianao. Sady azoko sary amin'ny telefoniko ny fihetsika nataonareo teo a! Sao dia sao dia hiparitaka amin'ny Facebook ny sarinareo fa andraso kely. Aa! Ok ry Melvin fa aza aparitaka amin'ny Facebook ny sariko a! Ny sarinareo nifamehina mihitsy no marimarina kokoa e! Tonga dia publio Rhymes mihitsy lesy ry Melvin a! Mifona fa i Naty ange no tonga dia. Ampitomboy fotsiny rangahy ny naotinay dia tsy misy sarintsika miparitaka ramose a! Zay mihitsy e! Ka, ka. Ka ahoana an? Alefako ity rehefa tsy hanaiky izay tenin'i Naty izay ianao an! Ka ahoana? Tsy hampitombo ny naotintsika izy matoa tsy miteny fa aparitao letsy e! Aparitao ny sariny! Aoka fa manaiky aho e! Manaiky aho hoa. Atao firy avy ary ny naotinareo? Ao, avoay haingana ny fiche de note any aminao fa tsy mody taika eo e! Avoay haingana Ramsa fa milona be izany a! Eny e! Efa ity sokafako ity ny taratasy fireketako ny naotinareo ka. Dia atao firy avy izany ny naotinareo telodahy? Ny ahy aloha, aleo tonga dia 19 sur 20. 19 sur 20 hoe? Efa hoe 19 sur 20 ny azy fa inona no mampidororora anao eo e? Ao ary e, efa io nosoratako io ka. Efa nosoratako. Ny anah indray rangahy ty atao 20 sur 20 mihitsy ah. Sao dia tsy mety izany ry se a! Ambony loatra ange izany 20 sur 20 izany. Ka izany rangahy no reveko ô! Nendrina aty ary nataonao 19 sur 20 mihitsy ko. Aleo kosa lesy mba 18 sur 20 ny an'i Lava sao dia silaka be amin'izany tsika ka. Sur ary e! Dia ataovy 18 sur 20 izany nenah. Eny ary e! Ary ny an'i se ry Melvin? Ny anah no tianao ho fantatra? 19,5 sur 20 soratanao Ramsa. An! 19,5 ve? Efa tsy niteny 20 sur 20 izany fa soraty rangaha! Vao manindry ny écran telefaoniko fotsiny ange ny tanako dia miparitaka any amin'ny Facebook ny sarinao sy Naty mifamihana teo. Aa aa oka ry se a! Oka fa efa manoratra azy aho izao. Mangovitra mihitsy ange izany tananao izany ramose Benja e! Ay, esory eo tsoriko amin'izay ny tananao e! Efa novaiko daholo ny naotinareo. Aza maika re ramose a! Eo lesy mba alaivo sary farany izay alohan'ny handehanantsika ry Melvin a! Sary inona ihany e? Tsy ekeko kosa izao fa misy ora ianao a! Dray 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 dray. Vao manao fihetsika mahery eo ianao dia lazaiko fa tratranay nanolana. Inona re ny ataoko fa tsy afa-mihetsika aho e? Ny tanako koa tsy hoesoriko mihitsy e! Sady ataoko ba kely ny takolaka ramose Benja malalako fa nanome naoty tsara be ho anay. Adala ve ianao ry Natia a? Voaraiko sary indray aloha iny e. Mahay mi-jouer film mihitsy ndry ry Natia a. Tena zaza tsy vanona nareo e. Ndana mivoaka any daholo. Eh, andeha izay saingy tandremo sao ovainao ny naotin'ny fanarahana teo a. Tonga dia aparitakay any amin'ny Facebook ny sarinao sy Naty. Dia lazainay fa mpanodikodina zaza tsy ampy taona ianao. Aza atao an'izany ary se fa efa notanterahako ny sitraponareo a! Ah, sûr e! Iny izay no lasa. Nefa aza adinoina fa voatahiry ato anaty fon-ko ato daholo ny sarinareo teo a! Ka raha vao hoe be vinany aminay ianao an! Dia aparitako amin'ny Facebook. Tena koditra be mihitsy ramose Benja marina. Fa tsy ratsy kosa aloha i fikan-drindrina aty a! Lery koa tonga dia tsy nahetsika mihitsy fa maty lolo tanteraka sady tsy nampoizina mihitsy iny. Ka tsy hanaiky mora foana lesy izy raha tsy atao ohatr'ireny a! Tena nihorohoro sy nibabaka mihitsy ange lery e! Hainareo roalahy tsara kosa aloha ny namono lolo azy e! Sady tena tampoka taminy. Dia efa nilamina aloha izany ny naoty amin'iny examen iny e! Tsika indray tsy maintsy mi-passe terminale amin'ity. Sûr mihitsy e! Efa akaiky koa ity ny vovonareo fa hiaps amin'izay ny tara e! Rasoara indray mihaona any amin'ny Carax sa ahoana? Ok. Manala azy ohatran'ny mahazatra tsika Rasoara ka! Sady mety hitoraka saosy betsaka Rabofinay fa faran'ny volana fandraisana kandra androany a! Izany ve? An! Fa na manome na tsy manome saosy anareo izy an, dia izaho no miantoka ny revintsika e! Sûr lesy e! Mba tsy sarotiny indray nga hono maman lah dia nanome saosy. Aa tsy saosy avy aminy akia izany aa! Saosy vokatry ny ketrika nataoko. Ketrika inona ry ty izany? Eny hoa. Efa nokôziko tamin'lah ange fa misy sera milay be any e! Ah! Tadidiko tokoa fa efa nikôzy an'izay elah. Nanandrana an'ilay izy aho omaly fa tonga dia poince an! Ary beau be no azoko ry bainina a! Zany ve ity? Kôzy izany e! Hes milay izany e! Fa sera inona aloha izany ry Melvin fa tiako ho fantatra a! Ah! Aleo rasoara kôziko fa efa tonga eto am-bovonareo nareo e! Zay fa babay daholo an! Eny indray ary ko! Ok lesy e! Ok lesy raha eo amina. Oadray! Fa inona no mampitomany an-dRabofy e? Eny hoa! Fa misy inona ry Maman a? Maman hoa! Maman! Efa tonga nareo? Zay tsika vao tena very rista. Tena very tsika e! Very? Very amin'inona koa Rabofy a? Aa, hazavao tsara rangahy fa nareo koa tsy. Za zao nanantena mihitsy hoe ho miramira mamoa fa faran'ny volana fandraisan-karama androany. Eny hoa. Inona akory ny karama eo retsy a? Dry. Tsy nandray saosy angaha nareo? Eny hoa. Tsy vitan'ny tsy nandray karama fa tsy hanana tsony mihitsy e. Tena very tsika rankizy a! Fa ahoana ry maman a? Tsy nahaloa hetra tamin'ny fanjakana ange hono ilay karana patron anay e! Ataovy sérieux kosa nama. Nody any Inde alina ange izy e! Sady nitsoaka ny karamanay no nandositra ny hetra tsy voalohany. Loza izany marina. Izany kosa ve tsy fandosirana efa nomaninay e? Izany mihitsy e! Ato an-trano anefa ity tsy kitay tsy vary maina. Ny karama iray volana na fohy. Tena grave be izany. Henjana izany. Dia hisaoma izany nareo manomboka izao? Eny hoa. Dia inona izany hivelomantsika manomboka izao ry maman? Loza fa tsy mahita kandra intsony Rabofy ity. Tsy maintsy ataoko izay hahalalana ny ketrika amin'i Melvin fa iny sisa no azo atao. Sitrany hay manomboka izao. Mba grave koa izany mahazo an-dRabofy lisany izany ry Hoanina a. Atao ahoana lesy fa zany no izy a. Tsy mikandra intsony izy. Ary asa izao izay hivelomanay. Za koa aloha tsy mazoto hibaosy izany intsony e. Ny kaly hohanina azy ity mbola ifampitadiavana. Hum. Sao dia elah mihitsy no efa tsy tia hibozy intsony aloha e. Hum. Amin'ny fomba ahoana kosa ary ny antoha maman fianaranay ry Melvin a? Izy nga miasa intsony? Vita hoa. Raha resaka saosy ny blème anareo dia efa voavahantsika izany e. Ah, fa ahoana tokoa ity? Anio ny hikôziko aminareo an'ilay sera na bizina zona saosy be raha mazoto nareo e. Ahoana izay no tsy hazoto fa mba lazao ry Melvin a! Eny tokoa hoa! Sady miaiky aho fa tena be saosy ialahy ty androany e! Drais! Komandio foana aloha izay revinareo fa isika indray be bobo be ry bainina a! Fa inona tokoa aloha nahatonga an'lah ty be vola be androany e? Noho le bizina ataoko akia! Fa inona le bizina ry ty e? Manao livraison na vinany lesy a! Maka sy manatitra vinany fotsiny dia izay. Maka sy manatitra vinany hoe? Ka izany ve ity tsy aferan-drongony a? Eny tokoa. Aza mikozy mafy aloha nareo sao dia ren'ny kil ato amin'ny boaty ato e! Hay ve ialahy ity lasa manao an'izany e? Inona ny blème mandririna aty a? Manatitra entana fotsiny dia mandray saosy ve dia tsy ataoko e! Fa ahoana hoa aloha e? Taiza no nahitan'lah an'izany bizina izany? Mbola ho kôziko an'lah ihany raha vonona hiaraka amiko ialahy e! Amin'izay mba betsaka kokoa ny vilany atirintsika. Tonga rangahy dia vonona ny bandy e! Maka sy manatitra entana fotsiny ve moa tsy ho vitako? Dia hanao an'izany koa ve ialahy re hoanina e? Hein! Mampigadra ange izany aferan-drongony-rongony izany e! Ka Rabofy ange efa tsy mikandra intsony akia e! Tsika koa tsy manan-dray hamelona rahateo. Noho izany tsy maintsy mihetsika manomboka izao. Eny e, marina aloha izany e. Rehefa izay koa hitan'ilay fa mety dia izay izany ko. Dia rahoviana ary lesy tsika izany no hikatranga fa tena vonona ary Melvin a! Dray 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 dray, aleo aloha tsika mifanaraka tsara vao miara-miasa a! Ohatray ilay ity. Raha mifanaraka ahoana moa ity? Aleo mifanaraka tsara mba tsy hisian'ny gidragidra e! Eny e! Kozio ary izay tian'lah hifanarahana fa mihaino ny bandy e! Ah, tsotra ka. Mifankatia letsy zay sy naty vavy lah a! Ka asa raha sofola rano na tsia? Ahoana tsara hoe lty? Hay miaraka nareo reto? Tadiavin'ny lanao masera kosa ve ihany tsy mahazo miaraka amin'izay bandy tiako e! Ie, efa ela izay no niaraka saingy nalafianko an'lah sy maman. Tena iny indray no tsy arako. Noho izany lesy a, raha tsofin'ny lahy rano ny fitiavanay dia miara-miasa tsika manomboka izao a. Humm. Inona moa no kôziko amin'izany fa dia mitsodrano anareo aho izany ko. Saingy mifangaro kosa tsika raha simbazimbain'ny lahy sy ampirafesin'ny lahy ny baviko a. Reveko lesy izy ka tsy ataoko an'izany a. Ok ary e. Sur. Dia kôzio amin'izay ary le bizina fa milona be loatra izany. foana ary izy izany mbola tsy mody hatramin'izao? Ah, sao vao tsapako fa diso ampetaiko loatra ireny zaza ireny ka. Efa amin'ny 2 maraina ve dia mbola tsy miditra an-trano foana? Asa hitako anefa ka nisy nanjo azy dahy fa tena tsy fanaony izao ka. O Rabôvy e! Rabôvy e avoay! Voay Rabôvy e! Oay, tonga ihany ny zanako. Tonga izay. Marina tsy efa nitebiteby mihitsy aho. Aleo aloha hiarina eto am-pandriana dia hamoha an-dry zareo. Le aza. Ahotrako koa ve nareo sa tsy ahoa e? Ô Rabôvy e! Dakako ange ty varavarana ty e! Efa izany tamin'izany ilay izy fa inona ary ty ah! Fa taiza foana nareo dahy zao vao mody e? Erao ary lora be mba ho tranoko. Eo ianao hidirana ela angamba e. Ary aza manitsaka re hohanina. Fa maninona kosa e? Tsara ohatran'izany re hohanina e! Oadray re. Pardon akia ry maman chérie a! Tena pardon fa tena tsy fararin'ilay kôfbay iny e! Ny hamamoanao no efa betsaka e! Izao ny tongotro marary mihitsy vao hitsakao teo. Koa efa hoe pardon hoa fa nareo koa mbola mila valiny foana. Ah! Ary taiza moa izany nareo dahy reto no izao vao mody ka? Sady izay koa efa mamo daholo. Aiza koa ary maman izany sis. Efa niteny taminao nge izahay fa handeha hanala azy e. Nanala azy taiza e? Tany amin'ny boite rangaha nareo koa be enquete be sahala ny polisy ka. Ka tsy fanaonareo mody amin'ny 2 maraina tahaka izao e. Ny hamamoana amin'izany tsy lazaina intsony. Haha! Ka inona re fa blem amin'izany? A! Inona le blem? Mampitebiteby sy mampiasa saina re hoanina a! Nareo koa rangaha mandreraka tsy! Fa nga koa zay zazakely aminareo e! Marenina ndry ry Naty a! Karapanondro aza tsy ananan-dry akory. Oh là là! Oh là là! Marajo irery izay Rabô fa aza marina ohatran'io ianao a! Tsy maintsy miteny aho raha mbola zanako koa e! Eiss! Ok izay ny dadantsika nareo fa dia handoa zany ka. Mandeha ndry makany an-tokotany raha handoa fa tsy ato an-trano ato a! Miteny aho izay. Tsy izany hamafa an'io eo. Désolé fa tena tsy tanako intsony ty. Ndry ka. Loza inona re ty ataon'ity zaza ity ry lanitra ô? Oay! Kaiza de goba le aza. Adio aloha Rabôf fa mandreraka be raha mijery an'io aza. Ary tsy ilaiko misotro toaka intsony ndry ry Naty rehefa hanao tahaka izao a! Miteny an-dry aho izay. Voky loatra ary maman fa désolé a. Ka nareo koa tsy mifidy hohanina rahateo ko. Ka misy hohanina sy revera kosa ary ve ato am-bovo aminao e? A! Tsy anana zao ny laoka ao? Fantatrao fa tsy manam-bola ange aho satria tsy miasa intsony e! Sa ianao manam-bola? Attention fa manam-bola tsika! Ah! Zany ny saosy de ataovy milay ny kalintsika manomboka izao. Oadray! Fa taiza zany no nahitanao an'ireto vola aman'alina ireto an? Ah! Aza be question ianao fa za no miantoka ny kalintsika manomboka izao. Azo? De aleo aloha ny bandy andeha hidasika kely fa tena valaka be zany. Eny ary ko! Hum! Fa taiza moa izany izy iny no nahita vola ry Naty an? Tany amin'ny namana privé anay e! Sady efa hiasa koa izy izao. Naman'iza? Dia asa inona? Inona ary ny ivakianareo loha amin'izany? Tsy zaranareo ary ve izy mba nampanantena hiantoka ny sakafontsika? Lazao ray misasy Jesosy dia tavin-dry fa manahirana raha tonga eo ny debanay e. He raha koa kizitina ery rehefa mba angataham-bola ka. Ka tokony marina ry no mikaozy tamiko fa tsy amin'ny ora tahaka izao e. Un million lesy omena dia andeha. 200 ve? Eny ko. Tsy manana an'izany ary na tia. Sady vola be izany ve dia hanaovana volo any amin'ny coiffure fotsiny e? Ka misy kiraro tiako vidiana izay rehefa avy manao volo aho e. Oh, izany moa Melvin. Ah, tsy manana hoa. Fa reny misy enin'alina dia mandehana amin'ny mpano izay. Tsia, raha koa izany. Eny ary fa aleo izaho handeha e. Fa hovidian'lah ilay kiraro rehefa manam-bola elah a. Eny chérie a. Ay, bisous ary fa handeha amin'izay aho. Ok, fa tongava mirevy any an-trano raha aprem e. Za irery mantsy ny ao. Eny lesy a. Soa fa lasa iny aloha fa grave be raha nifandona eto ny sambo. Saika tsy niala raha tsy nofikahiko hoe ho avy eo ny jibanay. Nefa ny rafivavy no mifanao fotoana amiko ato amin'ny resto ato. Ary aiza koa ary Nicole no mbola tsy tonga ihany e? Efa ora firafan'ny atoandro nefa izao. Lasa hoe antsoina. Allô? Fa aiza ndry ry Nicole no tsy mbola tonga foana? Oay lesy! Afaka antsasak'adiny ve? Kii! Dia hidogaigy fotsiny ato amin'ny resto ato aho izany e! Sûr indray rangahy fa mitrefla ato aho. Bisous. Ahoana ry Melvin a? Ah! To, to, to ramose Benja. Hay koa ve ianao ato e? Nisakafo tetsy amin'ny latabatra vita tetsy ange za fa tsy hitanareo akory e! Variana be ery nareo sady Tsy tiako helingelenina. Hay ve? Ka inona ary no cause-nao amiko e? Tsy nampoiziko mpifankatia aloha sisina aty e. Inona ny olana e? Nefo sy Koto reko teo fa mifanao fotoana amina vehivavy hafa ato amin'ny restaurant ato. Dia maninona Rams a? Vie privée-ko izany fa tsy idirana ao. Ny mahatonga miteny an'izany ange dia nareo tsy tonga mianatra intsony fa milalao fitiavana e. Ianao indray ve Rams no atoro fa ny vola no maha rangahy? Efa mikandro izahay izao ary mandray saosy bobaka be ka tsy handany andro hiboss izany intsony. Manam-bola izany se dia mampirafy? Mba tsinjovy ihany se no avy a! Inona ny hivakianao loha amin'izany e? An? Ze ahaizan'ny mpianatra matematika heverina fa zahay tsy any intsony. Ka mba asa inona ary izany andraisan'ny se vola be sy amoizan'ny se fianarana izany e? Ah zany fa tsy ianao raha foizina a! Ohatray, ramose Benja mantsy e! Hay moa izany ny anara-petaka ataonareo anah? Ka ianao fo keliko! Sa mpanao punition hatraty amin'ny resto koa izato ianao an? Tena samy mamingavinga tokoa nareo tanora ankehitriny a! Andron'ny fahalalahana izao ramsa a! Hafa ny tamin'ny andronareo fa izay zanaky ny demokrasia. Eny e! Tsy haresy toky an'se aho fa misy ankaviako an'se matoa manatona an'se aho. Hum, mila saosy nga rams. Nareo mpampianatra itony mantsy mafy ady ihany raha samy fonctionnaire ko. Azafady ry Melvin a! Azafady e! Mahavelona anah ny karamako na kely aza. Ah, ka kozio ary ze kozinao amiko fa milona be. Mba fa force le sarinay tsy naty any anaty telephone se raha sitrak'se aho. Hay ve zany e! Archive be reny ka tsy azo fafana rams a! Efa notanterahako ange ny sitraponareo telo daty amin'iny e! Hors sujet araka ny fiteninareo ny fangatahanao e! Sady efa himiditra iny koa siriako fa ndana amizay anao mibaraka any ka! Tena milay lesy iny bizina androany iny Ramelva a! Tena milay ka! Tonga dia bond roa be izao ny saosy azontsika amin'ny tsam. 2 tapitrisa ariary dia izany hoe samy manana 1 tapitrisa avy izany tsika. Amina akoho mihitsy ange ny entana nataontsika livraison androany e! Ka aiza ary tsika izany no hizara ny saosy? Any amin'ny hotely sa any amin'ny boaty? Mitady coin fotsiny tsika dia vita fa manahirana raha any amin'ny toerana be olona lesy e! Ka tsy andao hiditra atsy amin'ny tsy elakela-trano itsy raha izany? Eny tokoa lesy le! Sady tsy dia misy mandalo no mifefy tamboho avo be daholo ny trano ety. Sady couloir mangina be mihitsy anie ity elakela-trano ity e! Ka tsy eto ny trace milay? Aa, mety eto ka. Andraso avoakako ny kandrasontsika dia zaraina mitovy. Isa, roa, telo, humm. Zany ary ny anjara lahy dia mifalia ry akama a! Sira lesy bainina a! Tena cool sady tsy mahaiatra kosa izany patron manakarama antsika izany a! Saingy ialahy tsy mety mampihaona anay ko. Efa hoe izaho ihany no livreur ekeny hifandray aminy mivantana lesy a! Mailo be koa lery raha izany. Ah! Oay le! Toa misy karaoty iray ity ao anaty sakaosin'lah. Karaoty iray mba nalaiko tamin'ireo gony taterintsika io ka! Tena coco elah a! Dia amidin'lah ve izao io? Saosy be ihany manko ny vidin'io a! Ireveko lesy io fa amidiko ahoana a! Hay ve elah ty mifoka miafina e! Rongon'ilay fonosana be io ve lesy de ho fohan'lah seul? Ataoko réserve de pihako isaky ny mahatsiaro ry bainina. Tena tsy nampoiziko mpianika be ohatran'io lesy elah. Io indray ry lery tsy misoratra amin'ny endrika ah. Fa alohan'ny kisahantsika de aleo aloha ny bandy hisintona kely ka. Hanandrana kely ve elah? Ah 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 za nge lesy tsy mpianika azo e! Sady tsy haiko akory izay tena maminy amin'ireny rongony rongony ireny. Shhh! Aza mikôzy mafy letsy a! Amonosako kely fotsiny lah raha hanandrana dia hitan'lah ny ambiance be entiny. Kôzy a! Ah ah amonosiko kely aho raha hanandramako ny doziny e! Sur ary. Mandreraka mihitsy rangahy ny maka bus mody rehefa hariva tahaka izao ka. Aleoko mandeha tongotra sady manivaka amin'ity elakelan-trano ity dia tonga aloha any an-trano. Hum hum. Ary misy fofona rongony izany an! Tena misy mifoka rongony mihitsy amin'ity elakelan-trano ity. Asa hitako ka olon-dratsy marina. Tena manditsoka mihitsy izany Rabainina a! Manditsoka ahoana ity a? Oh! Lasa bitika kely izany daholo izay kobokony ity. Hay tony misy heriny be ohatran'izany kay. Tena ohatran'ny me matanjaka sy te higidraka izany koa ny bandy a! Fa arahano haingana lesy dia ndao hipa! Ny saositsika efa voazara rahateo. Ozy e! Toy Melvin sy Ewan. Aiza izany Rams a! Mifoka rongony any elakelan-trano tahaka izao ve sisa ny ataonareo fa tsy mianatra e? Ka inona ny blème e? Inona ny blème anao e? Hifoka koa nga ianao? Enjehan'ny lalàna sady mampigadra ange izao ataonareo izao e! Aa mbay tany ianao Rams a! Tsy idiranao ny revinay fa ny lalana mody asiana olona. Dia aza be kôzy any fa avoakako amin'ny Facebook ange le sarinareo sy Naty e! Aoka ry se a! Aoka fa fitiavako anareo ange ny itenenako anareo an'izany e! Matokia fa tsy hiteniteny amin'ny olona aho, saingy miangavy an'i se aho mba hamafa le sarinay sy Naty ry Melvin a! Souvenir be milay iny ve Rams dia ho fafana kosa a! Mba miangavy moa ry izy roalahy! Toy ny mandrendrerana antsy mihitsy ange za amin'iny sary iny e! Tena ho rava ny tokantranoko raha hitan'ny vadiko any amin'ny Facebook ireny sary ireny. Marina e! Zany a! Raha manome saosy anay ianao dia fafako eto imasonao iny sary iny e! Zany mihitsy! Ka ahoana? Ah, zany ve? Raha zany dia tsy maninona fa andraso e! Ah, ty ry se a! Ty misy 5000 ariary omeko anareo dia mba fafao re sariko ao anatin'ny telefaonin'i se. Ty. Ataonay inona koa izay 5000n'i Rams? Be kizara aiza ange tsy azon'izany akory e! Fa, fa, fa ohatrinona ny vola ilainareo e? A? 600 ohatran'iny vao milamintsika a! 650? 500 be zao ange zany e! Zay no izy fa dia asakasakareo na hihinana na hiandry lô! Aa, tsy manana an'izany kosa aho fa mba amindrao fo moa ry izy roalahy a! Ka rehefa tsy manana ianao an, dia ndana ampafa aza manelingelina anay rangaha a! Azoko aloha tsikelikely ary ve e? Zany moa e! Mbola tsy mandray vola ange za e! Saosy mitambatra ihany no raisinay rams fa manangona aloha vola a! Rehefa feno ny saosinao dia miresaka tsika. Eny ary e! Aleo aloha handeha rehefa tsy mety nareo e! Velomy nareo ralahy! Sur e! Sur e! Dia ahoana ry ty ny pro manaraka Ramelf? Tsy aleo manala azy any amin'ny boite any sa? Humm, ka ohatran'ny misy pro tsy azoko ialana letsy eny Ambovonay dia tsy afaka mankany amin'ny boite aho. An? Pro inona indray ry ty izany e? Za aloha tsy maintsy mirevy be vao mody a! Dia mazotoa lah fa manaraka aho lesy manatevina. Hay ve izany nanaovana ry Roland ramose be njy e. Ah, tena coco mihitsy ialahy ity chérie ka. Ka raha tsy coco tsy tafavoaka amin'ny fiainana malala ah. Marina aloha izany e. Saingy izaho lesy mba atery mody amin'izao f'efa alina ny andro ah. Tsy misy mody izany eto fa aty amiko ndry matory e. Maninona? Izany hoa. Dia ahoana raha tratran'ny maman'lah matory ato an'efitra elah ato aho? Ary aiza marina moa izy e? Lasa any Fianarantsoa akia izy ah. Maninona any? Manatrika fivorian'ny zanak'ampielezana ka. Any ange ny fiavianay sady any koa Rabainina no milevina e. Hay ve e? Hum. Libre be tsika fa mbola afaka herinandro Rabovy vao mitontona ato Ambovo. Zany an? Ie. Ka ny tatasiaka an'i maman ange no tsy laitrako raha matory aty aho e. Sady hohanina koa tsy maintsy hitady ahy. Tsy koara angaha zany fa mijanona fotsiny ry ato amiko a. Ary raha mitady ahy aty hohanina dia ahoana? Haiko foana ny manafina an-dry fa mijanona ho ako. Elah aty dia tsy laitra akisoka mihitsy e. Ka tena reveko ange ndry chérie e. Aza mandainga eo ry Melvin a. Ohatray leity e. Mandainga ahoana koa ny kôfboy le? Heverin'lah fa tsy fantatro moa ny fiarahan'lah sy Nicole. Tena grave araka ny tiako ny fiarahako amin'i Nicole leity e. Hum. Tsy mahateny elah satria tsy nampoizin'lah ô. Ndry akia no tena tiako fa tsy Nicole. Mbô kôzy e. Hum. Tian'lah ako nampirafesin'lah. Aa. Sendra tratran'ny fakam-panahy fotsiny e chérie a. Mba olombelona koa ange ahy e. Tandremo ary fa sao dia tratrako a. Eny hoa. Aa elah. Ariary ery mandrakizay. Ary fantaro fa n'iza n'iza i rahalahy dia matiko mihitsy raha tratrako fa hampalalao azy tsara a! Tsy misy ankoatra an-dry akia fa aza miteniteny an'izany a! Tao za ry ko. Hum, tsy araka amin'i Nicole intsony aho fa ndry irery no tompon'ny foko e! Dia bizy aloha fa aza masiaka tahaka io hoe hao. Hum. Aty amiko ndry matory hoa a! Eny ary e. Na mandra-pahatonga an'i Maman Laza tsy maninona satria tiako elah. Waouh! Hay kosa e! Zay ange le tsy hafoizako an-dry ity e! Aiza indray ary ireny ankizy ireny no mbola tsy mody ihany nefa efa misasak'alina mahery izao. Sady izay indray tsy mba niteny izay nalehany akory fa milento be lany fotsiny. Aha, mandreraka mihitsy. Raha mbola teo angamba ny rain'izy dahy dia tsy ho sahy nanao tahaka izao ry zareo. Nefa aiza intsony moa fa izay aza efa nisaraka e. Ô Rabôfy! Ô Rabôfy ô! Mba voay kely aloha. Nay ary le efa nampoiziko. Voay le varavarana e! Madame Vorona ô! Madame Vorona! Mba voay kely le varavarana. Ho avy aho fa andraso e! Voay le varavarana! Mbola mitady kapa vetivety ary eo anina a! Re ty e! Nareo koa rangahy milona be mihitsy a! Masikino tsy mahadino raha ela fa tonga de daka be ny mamoha an'ity varavarana ity a! Ya! Andray re Oanina! Fa maninona ny dakana sy potehana tahaka izao ny varavarana re Oanina? Ka nareo tsinona milona be loatra ko! Dia atao ahoana izany izao io varavarana simba io nefa ny andro mbola alina? Amboariko re io rehefa mazava ny andro fa inona koa ny olana amin'izany e? Sady iza koa no sahy hiditra eo? Tsy te hahita an'i Jakoba? Ha! Hampitsara azy koa izao bandy izao a! Tamorainao mihitsy ange izany satria mamo ianao e! Na ny tompon-tranontsika aza ve tsy ho tezitra raha mahita an'io varavarana nopotehanao io? Tadidio tsara fa mpanofa trano ange tsika no ato re Oanina e! Audrey, nga tsika tsy mpanofa trano no haka lagy amintsika raha beza tompon-trano a? Ny hofan-tranontsika tamin'ny volana ambony aza mbola tsy voaloa foana ko. Nareo koa nge tsy mikôzy amin'ny bandy hatramin'izay e! Dia ohatrinona zao zany hofan-trano tsy voaloa zany a? 400 ariary e! 400 ariary? Eny hoa. Andraso kely, andraso. Hum. Hum. Zany ny 400 ariary dia aloavy rahateo moa ny hofan-tranontsika. Fa taiza moa ianao no nahita an'ireto vola ireto an? Efa hoe mikandra ny kôfboay fa inona indray ary ity? Na dia nandao antsika aza Rabainina fa nanara-behivavy hafa mahasolo azy izao bandy izao. Azonao izany? Tena reveko rangahy ianao Rabofy a! Tena reveko rangahy ianao sy Bafokely a! Mbôkôzy e! Na dia nanary antsika aza Rabainina dia tsy hanary anareo mianak'izany mihitsy a! Mamo indray ity dia manao ranomaso toaka mandreraka tsy. Rabofy a! Ary nankaiza ny Naty sa efa natory? Ô ry Naty a! Naty a! Manaitra ny manodidina moa re hohanina fa mbola alina ange izao e! Ka raha mbola alina dia marinona? Toko ty ato an-tranoko ary babiko no tadiaviko. Ô ry Naty a! Naty! Tsy misy Naty izany ato fa aza miantsoantso eo ianao e! Mbola tsy nody koa izy hatramin'izao. Oadray letsy e! Mbola tsy nody hoe raha ty hatramin'izao? Eny hoa! Fa heveriko fa niaraka ange izao nareo e! Fa, fa, fa raha nankaiza izy? A? Nanao makorelina? Nanao makorelina ve hoa? Aiza ny alalako izay misy azy re hoanina fa aza mivazavaza eo a! Mandreraka tsy. Tena vehivavy miteratera-poana koa nge nareo e! Mba lanjalanjao kely ny vavanao ary aza zany anaovana resaky mamo eto a! Hita fa marina zany rangaha! Zanakao vavy zao ve dia tsy fantatrao zay misy azy? Sa tsy rarahanao zay mahazo azy any? A! Zanako ve tsy ho rarahiko e! Ianao koa. Ka raha tena tia sy mandrara azy ary ianao dia tadiavo zao dia izao ry anabaviko. Maninona koa ary ity zaza ity mila vanony be tahaka izao? Sady tsy vitan'ny mamo fa mena ohatry ny sakay ny masony. Lazainy daholo izay hitsin'ny vavany rehetra. Hum. Bon! Ary rehefa tsy hitady azy ianao dia za no andeha hitady azy izany. Handeha ho aiza ianao re Hoanina a? Amin'ny 12 ora sy sasany alina ange izao e! Ah! Hay moa mbola alina izao. Ny trano azy ity tsy misy varavarana fa ny dakanaoko. Dia atao ahoana izao io? Marotoa sy fantsika dia mahavita ireo Rabaofy fa aza matahotra ianao a! Ahoana no tsy hatahotra e? Tsy hainao izay olon-dratsy na mpamosavy miditra eo. Aleo hiditra izay hiditra fa ampy azy ho any bandy! Iza no olon-dratsy sahy miditra ato am-bovonay ato e? Iza ma? Mba mangina re re Hoanina a! Inona ary ty ataonao ty? Sa iza no mpamosavy te hijabaka ato e? Mpamosavy ve? Mpamosavy ô! Tongava Rasa! Tongava! Tena tianao mihitsy ve ny hahafaty ahy re Hoanina a? Tianao mihitsy ny hahafaty ahy a? Hum? O ry inona koa mampitomany anao amin'izany Rabovy e? Nareo koa be ranomaso. Aleoko mihitsy maty raha ohatr'izao no mitoky a! Tsy zakako intsony izao tena marina e! Aza miteniteny an'izany ianao fa iza intsony moa mba ray aman-dreninay raha izany no tanteraka ka. Hay tsapanao ihany izany. Hum. Mandà ramatoa fa amboariko io varavarana io ry maman. Zany a! Melvin a! Sao dia tokony hody any an-trano amin'izay alina izy ka? Efa 3 andro sy 2 alina ange izay nijanonako taty amin'lah e! Inona no mampifendro an-dry amin'izany ry Naty a? Revy milay be izao ve dia faranana sady nefa mbola 4 andro ange Rabofy vao tonga e! Ka sao dia mampieritreritra be amin'ny mamanay ilay izy ka? Tsy fanaoko ange izao e! Tsy blème izany fa fony io fotsiny izy dia kosy hoe nanaraka namana nibiry ndry e! Sûr fa milamina ny sainy raha vao mifaonina azy ndry. Tsy hamono telefaonina indray aho izany fa hiantso azy ko. Antsoy aloha Rabofy ndry dia vonoy ny faonina ndry rehefa vita ny cause-nareo e! Oay! Misy mandondona izany. Mino aho fa i Hoanina tonga hitady ahy izany. Calme ndry fa raha zay koa dia milamina chérie a! Mandehana aloha ndry miafina ray aman' ambadika any. Mba spidapida akia! Eny ary e! Daty ange lahy Melvin a! Efa tany anie tsy re hohanina. Tonga maraina ialahy izany ry akama a! K'aiza izy izany? Zao ihany lesy e! Sady misy blème no tonga hikiandra indray. Eh, blème inona izany ity? Mandrosoa aloha ialahy e! Mandrosoa dia mipetrapetraha. Ok lesy. Dia kozio aloha izany blème izany fa ny kandrantsika rehefa avy eo milamina foana e. Fa hono hoa ty? Aty amin'lah ve ry tena aty e? Efa 3 andro ange izy tsy nody tany Ambovonay e. Ahoana koa izany ry Bainina? Tsy ataoko lesy izy fa za koa aza masiaka ny tany an'lah zao a. Tsy nahakombo azy mihitsy aho tato ho ato. Zany ve ry ty? Nefa za tena nino fa midekosy aty amin'lah izy. Saingy tafahoatra sy manahira-tsaina an-dRabofinay fa efa ela loatra. Tsy aty amiko hoa izy. Avia, avia koboy ny efitra fatoriako e. Io. Misy mibavy ato. Ahoana koa ary izany ve? Nefa za tena nihevitra fa aty amin'lah izy izao. Kanefa dia tsy ato izy. Fa mety any amin'ny akamany any iny e. Sûr amin'izany aho. Ny tena blème ange lesy dia izy tsy azo an-telefaonina fa message resaky ny antsoina foana e. Za koa ary ndry ty mba miantso azy fa tsy mahazo azy mihitsy e. Sao dia nisy nahazo azy kosa ary sanatria. Aza hitako ka nisy nanamboatra any ve tsisy ka. Any amin'ny akamany izy ho azy, nareo koa zany. Jereo lahy fa tsy maintsy mitontona any ambovon'ny lesiny any foana izy e. Enga anie re. Mbola jeune kosa ve lesy izy dia tsy hanao la vie amin'lah? Fa raha momba ny kandrantsika indray kosa dia hanao livraison tsika androany amin'ny 9. Amin'ny 9 ve? Eny letsy a! Sady entana bobaka be no livrena androany a! Izany hoe bobo be indray no azontsika. Ary hividy scooter amin'izay angamba ka. Zany eo ihany letsy fa i Bavitsika ity izao letsy no mandreraka ny lohako. Hum! Mody eo foana lesy iny fa aza matahotra ialahy. Zay fa mbola hiomana sa ny kandrantsika. Hay ve? Any amin'ilay toerana mahazatra izany no mihaona a! Zay mihitsy e! Any Antanimboanjo aho no andrasan'lah dia miara-manatitra ny entana azoko any amin'ny Diego tsika avy eo. Ok ary fa any izany ny fotoana e! Sûr letsy a! Za koa mbola hiomana sady hifaonina an'i Deba. Lasa ve izy teo? Eh! Efa nitebiteby mihitsy aho niafina tao an-dakozia tao. Blème efa voavaha ny an-dry fa aza asiana sosy intsony e! Blème efa voavahan'lah ahoana koa e? Ka tsy henon-dry ve eo any naresiko lahatra teo e? Fa ny eo amin'izay raha bofinareo dia milamina ndry. Hiantso azy mihitsy aho izao fa efa misokatra ny telefaoniko. Allô? Allô? Naty ve io miantso io e? Za tokoa ty fa bonjour aloha maman e! O ry Naty a! Fa aiza foana ndry io no tsy mahalala mody an-trano hatramin'izao e? Maman koa zany e! Mba manaraka ny namako aty Antsirabe re aho fa aza masiaka e! Ahoana moa any tsy hasiaka e? Mody haingana ndry fa tsy milenti-be lany. Sy tsy ampy herinandro re aho dia mody fa nareo koa. Zay fa aza tezitra intsony a! Ok, bisous! Hitan-dry fa zay dia milamina. Afaka 4 andro izany ndry vao mody fa mbola mitohy ny revintsika ato am-bova. Dia faly ireo koa ialahy. Ka mba ohatran'ny mpivady tsika izao. Andeha hikandra aloha fa mba ambeno tsara akia ny tranontsika. Dia tsy mamela an'i Melvin mihitsy aho rangahy raha tsy herinandro vao mody. Eny e, ny tiako aloha izy e. Tiako be koa ny fiarahanay nandritra an'izay herinandro izay. Toy ny tany am-paradisa ery aho niara-nianoka hasambarana taminy. Dia mbola omeny vola be koa en plus. Ah, tena tsaroako sambatra mihitsy aho ka. Naty a! Naty! Iza koa ary izany miantsoantso ety an-dalana izany? Hay ve Ramose Benja e! Soa fa hitako ihany ry Naty a! Manao ahoana aloha e? Salama tsara Ramose fa inona no ilanao ahy? Tonga dia hotsoriko fa tsy ho be resaka aho e! Fa maninona hoa ndry no tsy tonga mianatra any am-pianarana intsony e? Sa malaina ohatran'i Melvin sy Ewana zokindry? Voalazanao Ramose a! Vola izao no important fa tsy fianarana. O ry Naty a! Mbola tsy ampy taona ange ndry ary mbola tokony hianatra e! Ka ianao azy ireny nampijaly sy nanasazy anay tany am-pianarana ka hianatra hianatra. Fampijaliana ve ny sazy noho ny tsy fahavitana devoara sy faniratsarana nataonareo? Misy! Tsy mazoto hianatra izany intsony aho ramose a! Raha izay no tianao ho fantatra. Hum! Sao dia hanenenan-dry izany ry Nadia a! Vao 17 taona ange ndry e! Hanenenako ahoana e? Zany ko! Firifiry moa no nahavita fianarana nefa dia tsy an'asa akory avy eo? Ary aleo handeha hody fa tsy hanovanao sermon ety an-dalana ety ka! Tsy maninona ary fa mba sainotsaino ihany no avy e! Ny nenina ange tsy alohan'anatra fa aorianan-dahatsy e! Ety e! Izay mahasoa ny fiainanao rangahy heverina fa aza ny vie privée-ako no idiranao ah! Eny ary e! Saingy izao no tena niantsoako an-dry fa inoa kely aho aloha e! Inona indray koa e? Mandreraka tsy. Mba reseo lahatra re tsy Melvin mamafa an'ilay sarintsika any amin'ny telefaonina-ny ah! Indrindra ilay za norohan-dry iny. Hay ve ilay sarintsika no tianao hahatongavana e! Hay e! Mba souvenir-ntsika sy ianao tany am-pianarana iny kihinandrolana. Tsy mahandry saina mihitsy ange za amin'ireny sarintsika ireny e! Anahoana ny hiafarako raha aparitak'i Melvin Facebook any ireny? Dia mba malaza tahaka ireny vedety ireny tsika ko inona ny olana e! Aza mihezana fotsiny re fa mba teneno moa Melvin ry Nadia a! Miangavy anao aho raha mba nahasoa ihany ny nataoko anao tany am-pianarana. Tsy hanaiky an'izany Melvin na iangaviako tahaky ny inona aza e! Ary aleo amin'izay aho handeha amin'izay fa veloma ianao ka! Ho aiza sady ianao e! Mijanona aloha ry Natia a! Natia hoa! Esory kely ny tananao fa sao dia antsoiko vonjeo sy lazaiko mikasa ny olana eo a! Mitady fitsaram-bahoaka angaha ianao? Ieny ary e! Rehefa tsy mifanara-tsaina isika dia voatery handray fepetra hiarovako tena aho a! Sady fantatro rahateo momba an'i Melvina sakaizanao. Tsy raharahako e! Ary aza manantona na manarakaraka ahy intsony fa sao dia amiriako vahoaka eo aho. Fahavan'izay zaza izany marina? Dia izany tokoa mantsy no toetran'ny tanora ankehitriny a! Zanaky ny fahalalana sy fampihatana manara-penitra. Hany ka tsy manaja olon-dehibe na mpanabe intsony fa miseho be saina. Ha! Ho hitany kely fa atoroko ny polisy ny fitoerana fifohan'i Ewana sy Melvin Rongony. Amin'izay tsy ho afa-manaparitaka ny sariko intsony ireny rehefa migadra. Azafady lesy ry Ewana fa. Zao vao azoko le entana aterintsika any amle kilina io. Tena ela lesy ny fakan'lah an'le entana tany amin'ny deba tany ka. Efa adiny firy aho no niandry teto anelakelan-trano teto? Ka anoloana be ny fikarakaran'ny deba ny entana aterintsika lesy a. Entana vao tonga alina avy any amin'ny faritra indray no aterintsika any amin'ny mpaninjara. Dia aiza izao le entana? Ao amin'ny taxi ao, miandry antsika atsy amin'ny arabe atsy. Ah. Sady bobaka izy ao a. Telo gony be zao ity. Saosy be indray izany ry bainina a! Ie. Tena hikala aloha tsika hizarazara azy amin-dry zalahy kil mpandray entana e. Efa nofaiko manokana mihitsy le taxi ao mba hampiasaintsika mandritra ny livraison io. Hay, tsy blème izany rehefa misy mpikilaka. Dia efa nomen'i Deba an'lah ve aloha ny kandratsika? Efa nomeny mialoha tao mahazatra ka. Hay. Bob be amina million kalantsika amin'ny trano ato. Ato, ato anatin'ity sac banane ity izy. Jereo lah. Aha. Zura lesy ry akama a! Tehirizo any amin'lah aloha izany Bob izany fa mizara azy tsika rehefa vita ny mission. Ok letsy e. Fa alohan'ny hanaterantsika entana aloha dia andao aloha hifoka kely raha hifoka ialahy e. Mila risque ihany mantsy ny asantsika na dia aterina amin'ny taxi aza ny entana. Marina be aloha izany kaozin'lah izany ry bainina a! Tairo, areto ny maina andrisihana azy ary e! Tazomy ary aloha ity telefaoniko ity hamasako azy e! Eto aty ny faninan'lah dia areto avy hatrany aloha hifohako azy. Rems dia vita fa andraso e! Iny amin'izay fa efa narehitro. Merci letsy Ramerva a! Aleoko arehitro ny ahy dia samy mifoka rapitsy tsika. Sao samy samy handry ao anaty daba ao ilay soferantsika. Lafatra letsy izany ry akamako a! Sady mifoka ihany tsika no misy vaovao kosiko amin'lah lesy e! Ah! Heno aho. Ahoana ity? Nikaozy tamiko ny deba fa roroa indray hono ny livret-tsika amin'ity herinandro ity fa tsy maina intsony. Ah, hay. Izany hoe entana kely fa lafo vidy e. Sady ireny no tadiavin'ny kil amin'izao fotoanako. Bôkôzy a! Kôzy izany e. Tonga dia masaka be izany e. Oay oay aza. Ianao speed fa anjomara amin'ny piraza ny manantona izany le. Eny tokoa. Tena mpiraha-milongo basy mihitsy ity. Eny re. Oay! Reny maka ty reny ry lerony. Asio pitsihana marina aloha ka. Tena mitifitra ry lerony izany le. Andraso lesy le hohanina fa tsy afaka. Aa, mba speed aloha fa tena voa amin'ny balai tsika ko. Andraso lesy fa fa tsy afaka. Aza ilazan'lah lesy a.